ianao ve rangahy ty tsy mijery e? F'elah ve adala e? Olona kely io elah tsy mahita an'ity tôbila be ty. Aiza no ahitana ity tôbila be ty an'lah kely io? Sorana an'Andriamanitra fa mbola tsy le quatre quatre be ny eto. Ary mandehana e! Fa inona marina moa zany le dada no tena antony hijanonanao? Tena tsy vitako intsony ry Demba. Le lasantsy aho miakatra isan'andro. Ny embouteillage tsy mety vita. Le olona ohatran'ny tsy manam-bola intsony. Nefa ny versement anareo tsy maintsy fenoina. Tena aoka izay. Sao dia ianao kosa ary no tsy mazoto intsony. Vola no tadiavina ry Deba. Ny ankizy tsy maintsy mihinan-kanina. Raha azo firetana io firetako mba e. Zao no anaovantsika azy a. Zany hoe ataontsika service patron le izy. Mandray karama aminay isam-bolana zany ianao. Aleo aloha hiresaka amin'ny any an-trano ka. Mba hanontaniana ze heviny. Zao ary no tena iangaviako anao e. Madama zany tena efa zatra be aminao mihitsy amin'ny resaka tomobile reo. Dia mba manao course zay mba ohatran'le fatao isan'andro ireny ihany e. Le izy ange mety amiko e. Fa ny hevitry ny ankizy any an-tanàna no tsy fantatro. Fa raha ohatra ka mety aho dia miverina aty aho. Eny e, tsy maninona fa resao ny any an-trano fa resao lahatra Rafotsy e, a! Resao izy. Efa vonona mandray anao foana zay e. Misaotra ny amin'ny rehetra aloha. Ie. Nga ianao tsy handeha hiasa? Hiasa? Zany hoe vadiko fa commencer baka mikabary ty. Ata zany de mipody hiasa za fa kamo. Nifamaly indray zany nareo sy Rafidy? Ah, za mba fa nandinika foana. Ay ma mpirahalahy jiaby ty, izy zandriko koa ndrô patron, za ndrô mpiasa anazy. Zany mety aminao? Ah. Ay ianao tonga saina amin'izany any. Za efa ela be no te hiteny an'izany ny vavako. Raha za mantsy miteny an'izany dia ohatran'ny hoe mialona an'iny kala rindry iny aho. Sady eritreretiny hoe trano itambaranareo ry lahy ny anaovany an'ilay activité. Dia ianao atao mpiasa dia izy mi-patron anao. Tsa. Ao marina ndraiky zany fa fa misy kabary tsy hainao ne. Io place iasana io ne, izy mbola manofa amin'ny trano ao. Dia maninona raha manofa? Ianao dia manaiky botobotoana iny? Ao. Tsy hitako hoe inona no tsy hanaovantsika zavatra ohatry ny io an'azy io dia atsangana adversaire izy dia vita. Mety ndraiky ne hevitra ny vadiko zany. Sady vadinakay ne misy jery e. Sérieux ay. Mba ahoana aloha ny fahitanika anivo aty e? A? Mbola mba mijajika sa manakory? Jejojejo mihitsy anie Dady androany e. Ohatray! Tsika ny sonotrako! Manomboka izao zao a, tôbila quatre quatre ny entana, dia avo lenta. Dia tsy alain'i Dada intsony aho izany rehefa avy mianatra? Ndry nga mahazaka an'ireny quatre quatre ireny? Mila fahazarana ireny. Io aloha sotroy ny jus. Sao tara eo. Dia mandehana amin'izay avy eo. Fa zaho a, tonga dia mangalà avance za. Tsika izao mila vola. O ry neny a! Olona vao niditra niasa ve dia haka an'izany sahady? Sao mbô gagako. Manginy ndry. Matoa izy mi-insiste haka an'i Dada dia ilaina izy zaniko. Ary mandehana amin'izay. Tara eo. Mazotoa nareo. Hum. Ary ndry aza miditra amin'ny fiainan'olon-dehibe. Io ka? Ah, patron. An karakory? Za matety aminao za tsy avy hiasa. Za ho avy ay. Ah. Patron hono. Songa laolo. Ndana sao dia be dia patron anao. Chérie. Chérie misy jery eh. Aya. Bon, za ela kely vadiko fa bokany anao mitandriny vaovao eh. Téléphone anao. Ay. Merci love. Radimby le! Mbo n'inona ty nareo? Ah! Le dada! Ino raha ataonao ato ino? Ny asako! Asa? Asa karakory? Sofera! Sofera? Ô ty dimy e! Ahoana ty fahatarany lahy ty? Olona daholo ve lesy efa lasa niasa zao lahy vao tonga? Ino koa ma raha ilainao mazava tsy fanavy eto? Ary elah tara indray mbola be famaliana. Lasa raha miditra ary. Hay, za fa eto. Ahoana ty? Aleo aloha jereko kely dia anontaniako an'i lery e. Eh. Ok ary. Ampakao sisiny kely aloha le dada azafady. Azafady koa laolo Dimby. Ah, karakory? Miboaty koa ianao. Ah, ah, fa misy ino koa? Ah. Ay ma matériel esanareo zany. Ah, matériel ino ma izy ty? Matériel esanareo ke matériel ino koa? Ah, tsy haiko zany laolo ay. Oh leroa. Anao leroa comique. Matériel esanareo laolo lazaina fa tsy haina koa. Mitenena laolo rehefa tsy asa. Za mandraky mitety aminao tsy hiasa. Zaka zany adino antrano any. Za lereo tsy excuse e. Anareo tsy matotra. Mitenena ma rehefa tsy asa tsony. Za aza tabitabainao karaha io. Tsy kiniako nanadino anazy tany. Anao tompo to manadino materiel nao ka surtout ma zaho. Gasy anakay zany aminao a? Inona le izy de aleo alaiko vetivety e. Ah zay elah nareo koa za tsy efa hiasa e. Zay zany ka. Anareo zany ma mieritreritra orinasa ty tsisy discipline fa zay ataonareo mety hoe za hiala. Aia manao zandriko karaha io no tena ambanimbany zao eh! Za tsy dressenao karaha io, za tsy poposinao. Poposinao ndro alenao dressena fa tsy zao. Hay. Anareo manahirana mihitsy. Ambelao any izy le dada, andao tsika andeha. Ambelao any izy. Dado, tsapanay tokoa, vokatry ny fo, fitiavana nasehonao hatramin'izay. Dado, tsy ho raraka an-tany, indrindra ireo mamy. Lalao io vadiko miseho rôle e. Izy mieritreritra izy no henjana amin'ny tanana aty eto. Fa mbola ampijereko anazy za hipotipotehako an'i laolo iny. Efa hifidy indray izay. Dia natao nifidy inona indray ianao? Kabary io, za miteny aminao zany. Hay ma dia vao mason'olo jiaby izy zany ro tabatabaina. Lelay karaha za ty. Zaho? La. Ah, za ndraiky aloha izy koa mbola vadin'i Hoby foana. Ah, tsisy lelay manambanimbany zaho. Ah, zany moa chérie hein? Dia inona no tabatabaina anao tany? Hum. Resaka fitaovana, fitaovana adino zany hono. Sady za koa nefa tsy mahefa e. Sady za fa hiala. Dia raha tsy hiasa ianao dia hanao inona? Inona no hanina? Chérie a, hevitra anao anie mety e. Aleo tsika manao asa karaha nanazy iny koa. Fa mbola ho hitanao eto izy. KO. Azonao? Sady tsy tiako za tsindritsindrin'iny rindrarindra vadin'i Fidy iny. Chérie anah aza manahy, sitraponao jiaby ataoko. Za anie lehilahy tia vady vadiko, mahavita mikarakara anao. Azonao zany? Ndana ary nandrahoy ny vary. Ha, tsy afaka koa anao maheno an'izany hoe ah, oh Dimby resy. Za tsy resy chérie fa za tia vady e. Zany e. Dia ndana koa ary sasao ny lamba. Ok vadiko na inquiété ataoko jiaby sitraponao an. Dia ahoana akia hono any Apoari? Ndry ngamba e? Oa! Ndao amin'izay rangaha andeha fa taraiky be a. Zany ary ny olona hamorona prok nareo andeha. Ndry, tsika aloha mbola tsy mody fa mbola misy tany andehanantsika. Ao. Andeha ho aiza? Ndry, mbola kely, manalanala kely e. Ndry, mandeha aloha tsika fa hita ndry misy fête entre jeunes zay zany any. Dia mankany aloha tsika. Tena tsy mety akia. Be dia aty ako. Efa impiry teneniko ndry. Ndry tanora. Mba mila manao ohatran'ny fiainan'ny ankizy ndry. Ary za matoa fa zany nge tsy mampisokatra an'ity sain-dry ity. Sa ahoana ankizy? Zay mihitsy no tena mety. Andao ary e. Fa tsy hariva be nefa. Tsy hariva be zany tsika. Tsika zao ohatra hoe makany tsika dia mijanojanona kely dia avy eo tsika mody. Za mihitsy manatitra an-dry mody nge. Ouais, mety e. Ndao ary. Oay, toa nody aloha be. Ary tsy ratsy kosa izany asa vaovao izany an! Misy problème tao am-piasana tao dia nirava aloha daholo izay. Problème inona sahady? Ao izy ao. Dia ahoana? Efa nahazo avance? Anao ty ve ry Léa adaladala? Asa tsy manomboka akory ko inona ny avance ho raisinao eo? Hum. Dia aza adino izany izay rahampitso a. Misy zavatra ilaina vola tsika. Nivo! Fa avy taiza amin'ity andro alarobia hariva moa ndry ity? Nisy mama mpiara-mianatra aminay maty dia namangy tany izahay. Mba tsy tiako ny aty zaza tsy mipetraka an-trano ity nefa andro tsy fianarana a! Amin'ny manaraka teneno hoe matahotra faty aho dia tsy mila mandeha mamangy mamangy izany. Eny tompoko. Tokana eto an-tany izany daty izany na tsotra na masiaka fa ihany. Dia aza adino koa izay vola izay rahampitso. Na mangidy na mamy eo foana izy miaritra an'izany. Fitiavana no antony re. Fitiavana no antony re. Fitiavan-janaka lalim-paka. Isaorana ianao. Ah, aty le dada. Andriamanitra neho. Efa ohatran'ny nampiantso ahoana ianao? Ah, tena niantso anao mihitsy aho ka. Hein? Mahazoa toerana aloha. Misaotra. Fa misy inona? Zao an, misy fifanarahana vaovao ataontsika. Izany hoe ajanontsika ilay resaka chauffeur e. Dia ahoana? Fa rehefa misy asa dia ataonay dia miaraka aminay ianao. Satria amin'izao fotoana izao efa niala ato ny dimby. Dia tsy ampy ny élément-ntsika. Dia vitako ve nefa aloha izany e? Tsy ampafirin'ny efa vitanao tato izany le dada a! Tsy sarotra. Zaho manome toky anao fa vitanao izany. Eny ary e! Fa rehefa alahady fotsiny aho mba mangataka tsy hiasa satria any am-piangonana aho. Tsy enao koa dia comique mihitsy. Zany ne resaka fanompoana zany e! An! Zany hafa mihitsy. Zay koa re mba mivavaka koa rehefa alahady e. Hein? Ie, fa le sara fotsiny mba ataovy tsaratsara fa hainao ihany fa bandy mitady le Tsika anie hoa hatramin'izay akanjo e. mbola tsy ary nifanambaka tato amin'ny orinasa tato Marina e. aloha zany e. Tokony angambany ianao niara-niaina tsara fa tsy hoe atoro an'izany. Hein? Tena marina kosa Ianao aloha angamba zany. nahita sy niaina tsara tato. Tena hitako e. Hay. Ao, mety aminao? Misaotra Deba. Ok. Fa tsy maintsy ampiana eo foana ianao raha misy problème an. Misaotra e. Raikitra e. Ao, mety? Ok rangahy mahafinaritra a. Ie. Inona no ataonao aloha? Aloha kary amin'ny hanina kely dia mba misotro, miaraka misotrosotro kely indray a. Ok zao. Zay no mety? Ah, ianao efa ato. Anao no fety naleha tany? Nahafinaritra be a! Hay ve le dada chorale e? Hay chorale zany nanao fety tao? Ie. Dia nahafinaritra be ry dada le théâtre nataon-dry zareo tao a! Le dada hono no nanoratra azy. Ka zay mihitsy anie no tena mahatonga anazy miady hevitra hoe aleo tsy hiasa rehefa week-end e. Fa za mieritreritra a, raha mahay manararaotra an'le dada tsika, tafita. Manararaotra ahoana? Enao ve tsy mieritreritra hoe raha avoaka film ireny zavatra rehetra ataon'le dada ao am-piangonana ireny, tsy ho vola be ho antsika? Film gasy ve? Ie. Aza miadaladala ianao ry neny a. Aza manao an'izany ianao. Ny olona zao teneniko anao f'efa te hiala voly. Ny fiainana efa hitanao ihany fa ty rotoroto lava ity. Raha zany hoe vitantsika zany ny manao an'izany dia mety tafiditsika. Dada, nareo ve ve rangahy andrasan'ny patron ato e? Tena azafady dia mba marina mafy fa reraka fa tara be tamin'le raharaham-piangonana omaly. Tsy problème le dada. Fa nahafinaritra be hono izy zavatra nataonareo omaly zany hozy izy madama a. Nga izy tany? Tany izy ka. Dia misaotra azy za mba manao raharaha am-piangonana. Ary andao andeha fa tara e. Eny ary. Nana lesy tonga dia afanao ny motera. Zay. Fa iza marina moa no tena mamorona an'ireny tantara lalaovinareo ireny? Ko iza moa fa tsy za daholo ihany e! Mamorona ny tantara, mamorona ny hira, mandrindra ny zavatra rehetra. Lehiben'ny sampona koa ny tena dia tsy maintsy mandray andraikitra e! Tanora rahateo koa ny tantanina. Zany a! Fa tena hita aloha mana-talenta ianao ka! Inona no dia manana eo fa mba fanomezam-pahasoavana avy amin'Andriamanitra dia mba zaraina aky. Fa zao angamba no nanaovantsika anazy, maninona moa raha ireny tantara lalaovinareo ireny raha ataontsika film gasy. Ka maninona moa raha mazoto nareo? Tsisy problème mihitsy raha avy aty amiko. Satria madama anie tena nanaona be, maninona moa ozy izy madama hoe raha tena ataonareo film reny fa mety lasa be reny zavatra ataon'i le dada reny a. Sady zao koa nge ry Deba e, le fiainana amizao efa tena misy sarotra, le olona mila fialamboly, lasa io a! Zao anaovantsika anazy a, eritrereto tsara hoe inona ny zavatra tokony ataontsika voalohany de alefantsika eo. K'inona moa fa tsy casting zany nge ny atao e! Dia fidiana daholo le le zavatra rehetra rehetra fitaovana tokony ilaina. Hum. Raha tsaratsara amin'izy angamba le dada aleo angamba ny any amin'ny birao tsika mandamina azy e. Aleo any amin'ny birao Ka inona moa raha misy zavatra sarotra izany e? Fidiana le tantara atao dia dia manao casting zany dia dia jerevana daholo hoe inona avy fitaovana ampiasaina dia fidianareo. Ka tsara raisina an-tsoratra daholo anie izany sao dia misy zavatra.